Zaza sorona. Nosoratan'i Aloka Tefison. Hovelomin'i Zinez. Lila. Toky Bienvenu. Toa Agape. Tomoina Fitiavana. Ary Aina Karoy. Nisahana ny fandraisam-peo, tandrify sy tandindona. Mpanatontosa, Aloka Tefison. Fa inona ity no tena olanao a? Toa lozan'ny lahy mihodinkodina eraky ny trano fotsiny, tokony ho any amin'ny carrière ange tsika izao e! Raha mba fantako elah mantsy ny blem-nao an! Hum! Tena olana goavana lesy ary miankina amin'ny fidiram-bolantsika. Tena tsy mampitombina ny saiko lesy ralanga a! Tsy azoko le ty ry Bainina, fa ahoana e? Inona no tena zava-misy? Misy blem lesy an carrière Ambatontsika a! Kôzy an! Blem ohatry ny ahoana re? Hazavao tsara aloha. Tsy haiko aloha lesy izay tena antony a! Fa herinandro izay no tsy nisy nahita vato intsony ny mpitaratra ampiasaintsika ao. Hum! Zany e! Zay zany no mampimemena an-dry zalahy omaly hariva ireny? Dia inona zany no atao e? Za koa tato ato zay tsy tafandalo teny an-toerana fa variana nanao raharaham-barotra tamin'ilay vazaha antsoina hoe Monsieur Aziz. Dia ahoana aloha zany no atao e? Tena henjana be nge zany e! Ka tsy maintsy ho any amin'ilay rangahy mahay zavatra iny lesy e! Hum! Le nalehantsika tamin'ny vao nanomboka nanokatra ny fitrandraham-bato iny. Tadidy lava iny e! I iza moa? Rakoto no anarany. Ee, tadidiko tsara iny. Mpimasy moa izy iny e! Mety tsara mihitsy izay ka! Ary aza andrasana ela a! Dia ahoana no handoavana ny karaman'ny zalahy ao? Ah, lery aloha tena mpimasy mahay zavatra e! Mahay iny rangahy iny. Mino aho lesy fa hahita vahaolana amin'ny karierantsika izy io e! Mbola tsy nampandray karama azy ireo aloha e! Ho hita eo amin'ny herinandro manaraka eo. Izay mihitsy Betovo a! Ary aleo amin'izay samy hamonjy ny raharahany fa tsy. Ke lesy bainina a! Aleo tonga dia ho any amin'ny Rakoto a! Sûr e! Raha tsy diso aho dia ito izany ilay toerana misy an'ilay mpimasy antsoina hoe Rakoto. Efa ela koa nge izay tsy nandehanako taty izay e. Ohatry ny niova hatramin'ilay toerana. Jereo f'efa misy trano niorina manodidina an'ilay trano. Ilay tranon'ingahy Rakoto aza ity toa efa haolo be izany ko. Hum! Izao ve tsy atahorana amin'ny rivotra sy ny orana? Raha izao no avy ny cyclone tsy ho rodana ity. Hum! Aleo tonga dia handondona ka. Tonga dia midira ianao ry tovolahy. Efa hita maso ny zato endrika zato. Tonga hono dia hitany. Nefa ange vao aty ivelan'ny varavarana aho. Mpimasy marina moa ka tsy mahagagako. Hum, hiakatra amin'ity tohatra ratsy be ity aloha izany. Esory ny kapa. Tena esory any ambany any mihitsy. Ay. Tany masina io idiranao io. Azafady re tompoko fa tsy tadidiko e. Ao fa esoriko aloha ty e. Dia midira amin'izay ianao ry tovolahy. Etsy, mipetraha etsy mihitsy. Eh, misaotra tompoko. Ary fotsy sasaka ny volony. Ny tarehiny amin'izany efa ketrona be mihitsy. Efa ela marina moa za tsy tatiko. 3 taona lasa angamba iny raha tsy diso aho. Fony izay silanga nanokatra ny kariera. Toa variana be ianao ry tovolahy. Inona no nanampian'ny masina anao? Zao re tompoko no natondiako io a. Miaina anao hono masina. Azo malaky. Dia zay tompoko natondiako a. Inona no azo atao mba hoe hanarenana ny kariera fitrandrahana Ivato a? Efa ho tapa-bolana eo izay no tsy nahita vato intsony ry zalahy mpitrandraka mpiasanay dia mody maina foana isan'andro isan'andro izao e. Ih, zany? Eh, eny tompoko. Aleo aloha jerena zany. Tena jereo mihitsy ry Dadakoto a. Aza manahy ianao fa tsy maintsy eny masina zany e. Apetraho aloha ny vola tsy mivaky. Ah, ty ary tompoko. Dia mba jereo izay tokony hataonay e. Ao ary fa hojerentsika ny masina e. Masina! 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 Tonga eto ity tovolahy ity hanontany aminao izay tokony hataony. Tsy mahita intsony ny harena izay tadiaviny izy ireo. Inona ny ataony? Inona no antony? Inona no mampiafina izany? Omeo vahaolana izy. Toroy azy izay tokony hataony. Anao ny harena, anao ny fahalalana ka asehoy eto ny marina. Asehoy! Mangitangitaka ilay rangahy. Jereo fa ohatran'ny hoe miresaka amin-javatra izany anie izy e. Dia jereo fa miteny amin'ny teny tsy hay ireny. Mampatahotra izato fihetsiny marina. Feno karazana tapa-kazo maro avadibadiny eo alohany eo, ao anaty safa. Ah, i Neny fa nitodika aty amiko izy ka. Izao no hitako sy nambaran'i Masina ry tovolahy. Ah, eny tompoko. Somary henjakenjana ihany fa mihina vao vitanareo. Ah, ah, fa ahoana tompoko? Ah, eny e, mihaino anao ary aho. Izao e, nisy nanota fady ny toeram-pitrandrahana vato ka mitady zavatra hampiverina azy ny amin'ny hasiny taloha. Vao vita io dia hitombo ary hihavosa mihitsy ny vato sarobidy izay trandrahanareo ary hipoitra daholo. Eh, ka eh, inona ary Dadakoto ilay zavatra takiany nga raha tsy mahadiso azafady? Eh, zaza mena vava vao teraka. Ah, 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 ah. Ie, zay, zaza mena vava vao teraka. Io no entina latsa-dra eo amin'ny carrière. Io no takiany. Ah, eh, ahoana tsara hoe eh, zazakely vao teraka? Ah, ah? Ie, zay no takiany. Satria hoa nisy nanota fady ny toerana ka mila aseho alatsa-dra. Ka ahoana no ahavitana an'izany e? Eh, dia amin'ny fomba ahoana ihany koa nahazoana azy ka, hein? Tsy maintsy mikaroka nareo e, raha te hanohy ny fitrandrahana vato. Tadidio fa harena avy amin'ny karanoro no alainareo amin'ny carrière io ka tena mila manaja ny fitsipika omeny. Fa kalanoro ahoana koa e? Nga tsy harena mipetraka fotsiny eo io ry Ingahy Rakoto a? Tsia! Tena tsia! Ny kalanoro no mitantana azy io. Hay ve e? Dia ahoana angaha izany e? Dia rahoviana no mila atao io sorona io ka ha? Amin'ny tsinam-bolana. Efa tsy ela intsony izany a. Eny ary fa ho dinihanay tsara dia maka aty aminao izay rehefa mahita an'io zazakely io e. Tsy atao ela intsony hoa. Mety hiafara amin'ny anareo mantsy io raha tsy tanteraka. Izany ve? Ee. Eny ary, aleo fa ezaka izay. Dia misaotra anao dia hangata-dalana amin'izay ngamba aho e. Andao ary ianao. Veloma ry tovolahy. Tandremo anie e. Hay ve nareo efa tonga ato e? Efa ato bainina. Nanahoana ny tany, inona no nambarany, misy azo antenaina ihany ve sa? Eny e, misy azo antenaina ihany lesy fa mafimafy nge lty ry bainina ny zavatra takiana e. Ohatray, fa ahoana hono e? Zany hoe ho tafady ny toerana ka mila anaovana sorona zany e. Ary tsy maintsy satria mety hiafara amin'ny antsika raha tsy tanterahana. Zany ve? Eny lesy ry Betovo a! Ka sorona koa sa soron'omby hono sa sorona inona no tadiavina e? De nahoana no hoe hiafara amin'ny antsika koa? Olty e, akoho sy omby taiza koa e! Mora kely ity zany raha izany a! Tsisy an'izany mihitsy. Ka reny ny fanao sorona ko! Le izy a, azon'lah, tsy maintsy hanaovana sorona hozy izy za teo satria ota. Ka raha tsy izany a, miafara amintsika ny rihitra. Ka inona le izy e? Nareo koa ela. Henon'lah e! Zaza mena vava mbola vao teraka latsaka an-kibon-dreniny takiany alatsa-drà eo amin'ny karera amin'ny fotoana asasakalina. Inona tsara? Zany lesy ralanga a! Zaza kely vao tera-bao, zaza mena vava. Fanahana kalanoro zany hono mila azy io. Ha, mba hafahafa koa lesy zany ka. Zay no izy ko. Aiza nahitana an'izany zazakely vao mena vava tenenin'lah zany Ka lesy? miezaka mitady ry ty ry bainina a! Tsy maintsy hita io na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Eny e! Fa aleoko asiana ry zalahy de mampitady azy ko. Mpiasa bobaka be reny ve de rehefa miara-mirona tsy hahita? Zay nge hoa. Vehivavy bevoka akaiky ho teraka zany no tadiavina de io no ampanarahana maso tsara an-dry zalahy. Eh, zay indrindra lesy bainina. Mety tsy ho sarotra ihany aloha raha samy miray hina tsika e. Raha tena vonona ny hikarama zareo dia hiara-hirona hanampy antsika. Nefa mila mamatopatoka azy tsy hamoaka an'izany tsiambaratelo izany sao dia hampigadra eo a! Ah, zay aloha dia tena marina e. Tsy maintsy ampahafantarina azy fa fonja no miandry antsika vao miparitaka ity cause rehetrarehetra ity a! Zay anie hoa e! Rahoviana moa re tsindry no mety ho teraka mba misy hiomanako tsara? Afaka tapa-bolana eo no tokony ho izy ry Neny a! Ny vadiko tokoa anie mety tsy ho eo amin'izany e! Ouch! Fa ho aiza izy no tsy mba natrika ny fiterahana akory ka? Ka handeha hanao mission any Tamatave izy amin'ny herinandro io dia mbola tsy tafaverina ny andro haterahako. Nefa ny tokony mbo nanatrika izy? Nga tsy afaka mihirty vadin-dry ka? Zava-dehibe anie retsy izany hoe tera-bao izany e! Dia omano daholo izay zavatra ilaina dia izao. Asa tsy azo ilana hono Neny a! Efa saika azo daholo afa-tsy ny bodofotsy sisa izao no jerentsika androany. Fa hono retsy, lahy hono sa vavy ny zanak'ndry? Raha araka ny écho natao dia mety ho lahy kely. Tsara kosa izany ko, lahy kely vao manomboka hiteraka. Nga tsy faly be Francky vadiko? Oay, efa ito ny toerana hividianana bodofotsy ry Neny a! Fidio ary moa e! Aleo za hiandry ity entana sasany eto ity. Ataovy amin'izay tena matevina fotsiny mba hateza e! Eny ry Neny a! Aleo fa ito izao no tsara sady matevina. Mpivarotra ô! Ohatrinona angaha ity? Avelo alah ry bainina. Fa misy inona ry ty a? Avela ah. Mbola variana mampiresaka sipa tao amin'ny FB ako nareo koa. Mihaino ary ah. Zay lah varindrina amin'ny sipaosy. Zao lesy a. Araka ny vaovao nampitain'i Zefa mpiasantsika dia. Ahoana hozy izy? Sy tapahan'lah koa ny teniko. Mba mandrasa ialahy tantana e. Kôzio haingana fa nareo ela be foana Ka zao henon'lah hoa. I raha iny Zefa teny an-tsena iny hoa dia. Nahita vehivavy iray bevohoka be ka narahany maso. Hitany soamatsara ny trano fonenany. Mety hoe afaka herinandro eo no dia teraka hono io vehivavy io. Zany ve lty? Vaovao tsara be zany a! Zany ange hoa! Dia aiza ho aiza hono ny toerana misy an'ilay ramatoa ka? Ah, ohatran'ny hoe tsy dia lavitra eto ka. Any atsimotsimo kely any miala eto. Izany hoe manaraka an'iny lalana mivoaka ny tanàna iny lesy e. Hay mety mora ho hita ihany ka. Mety tsy sarotra ka. Mila jerena akaiky raha izany. Ny olana zao dia raha sanatria ka any amin'ny hopitaly izy no miteraka, atao ahoana hozy elah ny fakana an'ilay zaza ka? Zay indrindra kely ity ny blem Ralangy e. Ka zay hoa. Afa tsy olana lesy io na eny amin'ny hopitaly aza. Fa firy ny mission efa natao lesy zany raha tsy maintsy atao e. Izany hoe mila mitondra fitaovam-piadiana fotsiny. Toerana somary dezaka ange ity aty e. Zay aloha dia marina e. Dia efa milamina zany. Tokony hilamina e. Kôzy iny zay fa hanara-maso tsara an'io vehivavy io manomboka izao. Andeha hody aloha aho rindra ka. Ndry ity toa mbola tsy ho teraka ihany. Fa hanao inona indray Neny e? Sahirana be anie za vao lasa ianao e! Ny vadiko aza efa mba tsy eo. Hiketaka mpanampinay hitanao fa tsy mbola zatra asa tsara. Kitandry, mba hijery ny biby fiompinay aloha retsy ah. Izay ihany no diako any dia miverina. Aza matahotra ndry e, tsy ela aho dia miverina eto. Eny indray ary e, tsy maninona fa mandehana. Antsoy za raha vao misy manahirana tampoka na ohatra hoe mihetsi-jaza tampoka ndry. Zay a! Ao fa antsoiko Neny e! Dia mba tonga dia mitondrà akoho matavy ihany. Ilay vidian'ny vadiko ao mantsy ohatry ny mahia. Efa tao an-tsaiko mihitsy aloha izay e. Ho entiko ilay renin'akoho tsy mahatonga anaka ao izay ho ataon-dry roa rehefa mifana. Misaotra ary e! Zao an! Aza dia miaka-midina loatra amin'io tohatra io intsony fa reraka ianao. Mila maka aina tsara. Eny re ry Neny a! Zay fa lasa e! Rahariva ihany aho dia miverina. Lasa tsy ny andro fa toa mbola tsy niverina foana Neny. Fa nisy inona loatra aza no tsy nampiverina azy e? Antsoina tsy tratr'antso moa. Fa naninona re e? Andeha aloha atsory. Oay! Ay! Toa nisy nanaikitra anie izany kiboko izany e! Kay! Tena marary ka! Ah! Inona ary nahazo tampoka teo Andriamanitro ô? Sanatria ho teraka ve? Izao ve ilay hoe mety jaza izany? Tsy haiko. Tena marary ka. Inona no ataoko? Aleo andramana antsoina indray Neny. Aiza moa ny phone-ko teo? Tsy atanako tsy ihany kay. Ah, tena mbola tsy tratr'antso foana Neny. Neny kosa rangaha. Dia iza indray no antsoiko? I Francky vadiko anefa lasa any ambanivohitra, toerana tsisy réseau. Inona koa ary ity nahazo ahy e? I Ketaka mpanampinay koa ity tsy azo antenaina. Sa aleo fa irahako vetivety any amin'ny sahoby namako ato avaratra izy ka. Ketaka! Avia aloha ndry e! Midira aty e! Andany ndry mba mankany amin'ny sahoby vetivety dia teneno izy hoe ilaiko maika aty hono hoe. Haingana! Ito misy torche hitsolovan-dry lalana. Ay! Tena vao maika mihamarary mafy aza ny kiboko izany ka! Ay! Sao angamba no antsoina hoe mety zaza izany. Kay, mila tsy hay hamindra intsony aho marina. Miaritra aloha Rindra. Mivoaza lesy elah ralanga a! Efa matory sahady le ty marina. Olo ty e mifohaza fa misy asa maika be lesy bainina a! Fa misy inona e? Mifohaza ialahy aloha e! Manaitra koa nareo ka! Dia asa maika ohatry ny ahoana ary? Henoy lahy e! Niantso ahy teo zefa fa mihetsi-jaza ohatran'ny amin'izao alina izao ny lity le vehivavy ka mila vonjena any izao dia izao a! Kôzy ve? Eny oa! Ary andraso aho hifoha haingana. Haingana lahy sao dia misy olon-kafa tafiditra ny tanànany e! Vetivety e! Hay, toa mbola izy sy ny mpanampiny ihany mantsy no hozohozo izy zefa teoko. Hay zavatra mora kely raha izany anie. Tokony hilamina aloha e. Fa na izany aza mila vonona lalandava amin'ny zavatra mety hitranga tsika. Mila mivimbina basy tsara fahana miala aty. Zany indrindra lesy e. Hum, reto ny basy. Aiza? Samia mifidy izay manavanana azy lesy e. Aleo angamba hitondra an'ity kalaky ity ah. Iny no mety amin'lah? Hum, soa ihany aza niara-niasa tamin'ny sefo Ramily tsika nahazoana azy ity ko. Ee, marina izany. Ah, iny indray kôfy boay mahatoky ka. Zay anie hoa e. Ary andao amin'izay lesy andeha. Ndao ary ko. Aleo mitondra vanima ihany na izany aza fa sao dia ilaina ihany izany e. Aza adino ity ny saron-tava. Ah, raikitra izany e. Tsisy miverina io raha tsy mitondra zazamena vava ray. Izay mihitsy bainina a. Ndao. Ito izany ilay trano. Io efa manome signal io ity zefa. Ary toa trano mifefy tamboho avo be ity a. Atao ahoana ny fihanika azy ity? Tsy inona ary ity mihanika amin'ny tady eto letsy a. Sarotra be. Za ampidiro aloha ny masque elah. Iza no mahita ka sao dia misy caméra miafina eto ko. Ndraso. Aleo atsipiko aloha ity tady ity. Tairo ary e. Zao. Eto tsika mihanika. Moramora ihany lah a. Aleo tarihiko ny lalana. Ary aleo amin'izay ary aho hihanika ihany koa fa ohatran'ny efa tafidina ao anaty tamboho be tovo izany a. Avo koa anie izany tamboho izany e. He, mihevitra angamba zareo fa tsisy ho tafanika eto. Moramora lesy a. Tandremo fa misy tsilotsilo eo ambany eo a. Ary malalaka letsy ato anatiny ato izany a. Misy tokotany midadasika be. An, dia aleo manaraka an'ity maizimaizina ity tsika. Ao ary e. Manaraha elah avy ato aorianako. Ary zefa ve izany tsy ho namantsika ato e? Lery mitsikilo ny eo ivelany eo lesy a. Manara-maso izay zava-misy any. Hay ve e. Ary jereo lahy ange e. An? Misy olona mivezivezy eo ambony eo, tazana eo am-baravarankely. Mbola mazava be koa ny jiro ao dia tazana tsara. Io lesy le ramatoa hiteraka a, aleo ty tonga dia vonjena iny a. Ka maninona moa raha andrasana ho teraka mihitsy aloha vao vonjena sao dia tsy haterany eo le zaza, io iny no misy maha kobo tsika. Ah, ary aleo zany andrasana kely aty ambany vao makany aminy e. Zay aho vao tonga eto amin'ny ville marina. Tena efa alina an! Ny taxi-brousse mitondra koa moa ity tena raharaha be. Torororo izany raha fiara an! Aiza rangahy ka impolo ampanina ihany teny an-dalana. Hum! Aleo aloha maka taxi eto mihitsy aho dia mba mampanatitra anah any an-tranony indrindra e! Asa re izay mba nanahoana izy any e! Tena loza koa aloha ny findaiko lany batterie dia tsisy nifandraisanay mianaka mihitsy androany tontolo. Hum, tsy eto misy taxi ka. Taxi! Taxi! Mba atero kely ange za azafady e. Kay, tena marary be. Neny ô, Neny a, maty aho. Tena efa kely sisa dia ho teraka angamba izany. Ay, tena manaikitra be. Oay! Ary toa misy olona roa misaron-tava iny mitsaitsaika mandeha manantona ny varavarana iny. Andraso hoe jereko tsara eto am-baravarankely eto. Andriamanitro ô, sanatria dia jiolahy mpandroba ve? Lehilahy mitondra basy! Inona re no andeha hataoko e? Ny andro ity alina be. Amin'ny firy izao? Toa efa amin'ny 10 ora alina latsaka. Ary ketaka teo koa anie tsy mbola niverina foana e! Sanatria dia efa vonoin'ireny jiolahy ireny ve e? Aleo tapahako haingana ny jiro dia maizina tanteraka ato an-trano ato. Avy eo mandady miakatra any an'efitra ambony any aho. Kay tena mila tsy ho afa-mamindra intsony ny tongotro. Ty eto ny compteur an. Pihako amin'izay ty. Izay fa tapaka daholo ny jiro. Hiakatra ny tohatra miakatra amin'izay aho. Aleo arehitro ny torche ato anaty foanako hitsolovako lalana miakatra. Kay, kay, maty aho. Tena misy manefitefika be eto amin'ny fotrako. Aleo aloha miezaka ihany. Somary sarotra koa ity tohatra miakatra ity a. Kely sisa. Kely sisa. Izay, tafakatra ihany aho marina. Ato amin'ity efitra iray ity ihany ny setrika. Sokafana ny varavarana. Tonga ato aho. Soa ihany fa nisy an'ity telefaonina nitsolovana lalana ity. Hiantso polisy amin'izay angamba ka. Fa tena mafy aho izany. Aiza moa ilay numéro teo iny? Eto ka. Izany fa misaona. Toa tsisy mandray e. Aiza ô, mba raiso moa e. Ah, tapaka ho azy. Aleo averina indray. Allô? Inspecteur Rondro no mandray anao. Vonjeo tompoko ô! Misy jiolahy tafiditra an-tanànanay. Fa aiza ianao mipetraka? Etsy amin'ny villa kantokanto tompoko. Trano miloko mangamanga, misy tamboho, vavahady mena. Eny ary fa ho avy izay e. Ho avy izahay hanavotra anao. Misaotra tompoko. Soa ihany fa tratranjo izy teo. Andriamanitra ô! Arovy izay mianaka amin'ity alina ity na dia mbola any an-kibo aza ilay menaky ny aiko. Ampio aho hamoaka azy. Tena notapahany ny jiro. Fetsy be izy a. Mety efa kopy koa izy fa misy olona tafiditra angamba. Zany indrindra ry Tiribaina. Eny ka zao a. Mila mailo sy mitandrina tsara tsika. Dia inona ary no atao ozy nareo e? Tsy maintsy efa niafina izy izao. Ka tadiavina ao an-tranony letsy a. Olona efa ho teraka iny tsy afa-maka aiza intsony. Ary aleo ary poirina hisokatra ity varavarana ity dia tonga dia miditra e. Ah, andraso aloha, andraso aloha. Fa ahoana indray? Ohatran'ny misy vanona mijanona lty ao ivelany ao izany a. Ohatra le ty. Tena misy olona mandondona tokoa eo am-bavahady io. Andraso jereko eny fa ialahy mefena tsara aloha a, zay. Ary maninona no esorina ny saron-tavan'lah? Ahoana? Ka tonga dia ho fantatra hoe jiolahy raha manao saron-tava lty a. Eny. Aiza ary ialahy izany? Tandremo a! Sao ka efa polisy izany tonga ao izany? Ah, tsikoloviko ange aloha vao manokatra azy ah. Aiza foana ary ny tsisy mamoha ahy? Za ve efa resy tory rindra sy ketaka e? Dia inona ny ataoko raha ohatra ka tsisy mamoha tokoa? Aha! Marina tsy efa enina minitra izay no lasa nandondonako teto? Izay tsisy olona ihany. Oh, mijanona kosa fa misy mamoha ka. Ndry, fa toa lehilahy lava ranjanana be no nanokatra vavahady. Eh, manao ahoana ianao? Eh, saika hoe hanao inona raha tsy mahadiso, azafady? Ay, Raliza Renirindra ange ahy e, fa iza ianao? Toa olona mbola vaovao be amin'ny masoko mantsy. Ay ve ianao no Renirindra e? Eh, za naman'ny vadiny ka, vao tonga io hariva io. Hein, mandrosoa ary e! Fa toa tsy eo nge hoa ny vadiny Rindra e? Raha mba fantatrao mantsy ity olona manoloana anao ity a! Ie, mbola nankany amin'ny faritra Francky vadiny ka. Ary mba nanahoana Rindrao? Bevoka be mantsy izy. Eh, matory izy ka. Efa any amin'ny lanitra fahafiry izy izao ko. Tonga dia mandehana fa mbola hanidy ny vavahady ary mama Ndrindra a! Eny e, lasa ary aho e. Eny fa niditra ilay olona tao. He, ary ramatoa be kay izy izany an! Andraso fa tonga dia tsenaiko eto amin'ny maizimaizina eto. Ary tapaka anie izany jiro izany e! Tena maizina be mihitsy. Eny fa kely sisa dia tonga eto amiko. Aleo asiako an'ity hodorana any. Iny ity. Iny fa nianjera. Tsy atahorana hamono azy raha izay kapoka nataoko azy teo izay ka. Ol ty ry bainina a! Toa ny vonoan'lah le ramatoa be fa ahoana e? Za nga niteny an'lah hoe vonoiny io? Ka raha manelingelina amin'ny asantsika ato io dia ahoana ka? Sady kapoka tsy hamono azy koa anie no nomeko azy teo letsy e! Sle ty koa lesy bands! Nefa ange lty dio ramatoa no saika ampitaritina lalana miditra any an-trano hakana an'le zaza e! Ohatray! Io nge ny renin'le vehivavy bevoka lty ry bainina e! Hay ve e! Za ve nahalala e! Ary aleo ary velom-belomina indray raha izany e! Ary mi-vibre anie izany findainareo izany fa jereo aloha. Aa, sms avy any amin'i Zefy ity lesy e. Ka ahoana hono? Ahoana hozy lery eo? Misy fiarana polisy mijanona. Tena misy fiarana polisy mijanona hono lesy ao ivelany ao izany e. Oa, marina ve? Eny oa. Dia ahoana no atao amin'izany e? Miantso polisy sady izany kialakely iny? Ah, zao lesy no ndeha atao a. Za miandry ety ivelany ity fa ialahy makany an-trano maka ny zaza. Ay. Aza tsitsiana mihitsy rehefa mahasosotra a. Alaivo an-keriny eny aminy ny zaza. Ary raha tsy tohatra lahy izany eo ivelany eo izany dia ahoana ka? Ialahy irery ve no hifanandrina amin'izany polisy izany? Mandehana lesy maka ny zaza f'inona ary ity a. Tsisy atahoran'ny lahy raha ny amiko. Zay. Eny ary ko. Samia mailo fotsiny. Mitondra zaza atao sorona vao miala eto. Tsisy mivoaka eo raha tsy azo izay. Hay kosa efa araka ialahy, izay indrindra. Manantena aho fa vita alina koa ny mission any a. Aleo aloha antsoina iny olona niantso teo iny fa hita angamba izany trano izany. Aleo tsy tonga dia miditra misososo any sao dia nen'izany jiolahy izany indray no tonga aloha eo. Allô, inspecteur? Ie, izaho ihany ity e. Ary fa maninona ianao no mikonaina be ohatr'izany madama? Akaiky ho teraka tompoko. Fa akaiky ho teraka ahoana madama? Izany tompoko. Nefa tsy mba nisy afaka hanampy ahy mihitsy ato fa hay, ny heriko irery ihany. Ampio ahy inspecteur. Fa angaha tsy hoe misy jiolahy manafika indray no nilainao an'ahy e? Tokony dokotera ange izany no nantsoinao raha izany e! Ie, izay koa ao anatiny ka. Rehefa injany mivezivezy izany ireo jiolahy ireo fa saingy miafina dia tsy hitany e. Marina ve izany madama? Tsy haniry ny loza tompoko. Ataovy ary aloha izay hampivoaka ny zanakao fa ho avy any izahay hanavotra anao e. Tandremo fa jiolahy mirongo fiadiana no ao an. Ok. Aleo mihodina avy aty atsimo aty fa raha eo am-bavahady. Mora hitan'izany jiolahy izany. Mba mahery vintana koa aloha ilay zanak'ilay madama. Aiza ka eo am-piderana dia efa misy mifofa. Ary aleo mihanika eto amin'izay a. Isa, roa, telo, izay! Mitsaitsaika manaraka an'ity voditrano ity. Aiza ho aiza amin'ity efitra maro be ity ary no ahitako an'ilay vehivavy? Betsaka efitra koa moa ity trano ity ka aiza no tsy ho sarotra karohana izy? Hum, aiza no tsy ho vita eo anefa e? Ezahako asesy tsirairay na handaniako fotoana aza. Inoako kosa aloha fa tohatry be dovo tsara ilay an-tokotany ihany ka. Matoky ny herin'iny bandy iny aho. Fa ampiry ny mission efa nataonay koa moa ity e? Hum, andraso e! Ohatran'ny misy mikasokasoka ity efitra iray ity izany an! To, to mitsahatra koa anefa. Aleo jerena rangaha ato a! Mihidy be anefa anie izy izany e! Aleo tonga dia forcena hisokatra. Domiko mafy be foana. Efa nisokatra ka. Mailomailo ihany sao mikononkonona hevitra hamelezana ahy le ramatoa teo. Aleo tsilovina tsara. Ee. Nefa toa tsisy olona anie ato izany e. Fanaka lafo vidy be rony daholo ny ato. Mhm. Tsy haka an'ireo anefa ny tanjoko fa le zazakely ka. Tena tapitra voasavako daholo ny ato fa tsy nahitana inoninona. Ee, aleo indray rangahy hiakarako any an'efitra ambony any ah. Mino aho fa tsy maintsy hitako any iny. Ary tena tsy mipoitra foana ilay polisy tao ivelan'ny vavahady. 10 minitra izay no niandrasako azy teto izay. Hmm, nefa mety efa tafiditra ihany fa tsy hitako. Ohatra hoe mety nihoatra ny tambohatry ny le nataonay teo. Ah, tokoa moa maizina ka mety tsy hitako ny nahatafidiraniko. Mila mailo tsara ialahy ry Betovo a! Raso. Aleo aloha mifindra toerana. Aha. Mitsaitsaika manaraka an'ity rindrina ity. Ee. Eto izao tena somary maizimaizina mihitsy ka. Dia mamindra mora aloha. Hum. Ary ohatran'ny nisy aloka niserana teo eh. Andraso e. Eny tokoa eny nenilary Betofo. Andrasako eto ianao fa aza maika. Tonga dia asiako iny fa za tsy te hahalala izay tiany atao. Eny eny fa tamy. Aza mihetsika, ambony ny tanana. Kay le ty e. Tratra marina. Tena ny azy no tonga aloha. Tsy nahaposiko. Apoakako amin'ity ny lohanao fa tsy misangy aho a. Isa, roa, eh. Tsisy hevitra intsony. Aleo mody alatsako aloha ny basiko. Zay. Apetraho moramora ny basy an. Dia ambony ny tanana e. Lasa, lasa mandeha eo alohako miditra any an-trano mijery an'ilay madama hiteraka. Haingana e! Aleo entiko ity basinao ity. Polisy mihanahana tsy. Maty aho! Maty! Tena marary aho! Mila tsy zakako intsony! Aiza foana ry ilay polisy nantsoiko teo fa toa mbola tsy hita foana hatramin'izao. Jiolahy anefa efa njany mikaroka eo ivelan'izany. Andraso hiverenako antsoina indray. Ary toa tsy mandeha ny findainy e. Tena tsy mandeha marina. Njany ndraiky manena ato izany izy. Azoko tena androany e. Aleo tonga dia sokafana ny varavarana miditra ato. Atao moramora ihany sao manaitra azy a. Io tokoa ny an'lahy eo anjoron-trano io. Io fa efa akaiky tanteraka izy izay. Tonga dia alaiko io zaza io raha vao latsaka eo fa za tsy te hanahy. Alefaso madama a! Alefaso malaky fa kely sisa e! Tsy hanao inona ndry aho akory e! Zay. Fa iza ianao dia hanao inona aty amiko aty? Hanampy anao aho ramatoa a! Aza manahy ianao. Tonga haka ny zanakao aho. Hay, sao mba mandainga ianao. Fa basy atao inona iny ajoroko ao iny? Dia nahoana ianao no misaron-tava? Hum, basy hiarovako tena fotsiny ity ka. Manao saron-tava fa sao dia misy malala no fisiako hanampy anao. Alatsao aloha ny zanakao e. Alatsao moramora ihany a. Mandainga fotsiny ity fa hita fa jiolahy mitady handroba. Mandany any ianao mivoaka any ka. Sady tsy menatra ve ianao mijerijery ahy eo e? Ô ramatoa ty a! Kely anie sisa fa manena mafy dia mivoaka tanteraka io zaza io e! Alefa, alefa kely sisa e! Za kosa ve dia hanaiky ataon'ity jiolahy ity takalon'aina e? Tsia. Vao misy hirika kely amelezako azy dia asiako ity. Iza koa ary izany miantso izany e? Mi-vibre ange izany telefaoniko izany e. Ato paosiko ato lery izany fa raha jerena. Sao dia mba le bandy nasaiko manara-maso ao ivelany ary. Io tokoa eny fa lery. Ndraso hoe inona hono izany message-n'i lery izany? Io fa variana mikitika foana. Tonga dia asiako amin'izao. Ia! Izany ary ny daka e! Ary araraotiko alaiko amin'izao iny daka iny. Ay! Toa azony tampoka e! Mipitika hatramin'ny telefaoniko. Basy iray no azony fa soa ihany fa mbola misy poleta iray miafina ato anaty paosy ato. Aza mihetsika intsony ry tovolahy a! Basy tsara fana ange ity an-tanako ity e! Tsy misomonga aminao aho a! Aleo aloha mody malefaka e! Sady maka ny basiko tsimoramora. Ah, mifona re tompoko ô. Eto aty ary ny tanana asiana menottes e! Haingana! Ary toa mitady haka basy? Ary aleo tifiriko iny tanana mipelipelika iny. Ay! Ay! Maty aho tanako. Efa niteny anao nge aho hoe mitandrema amin'ny fihetsika e. Ary aleo alaiko izany basy izany. Kay! Ito tokoa misisika amin'ny pataloha an'ity. Ay, tanako. Eto aty amin'izay ny tanana meno tena e. Ha! Iny fa latsaka soamatsara. Aleo alaina haingana amin'izay le zaza. Fa ataonao inona ny zanako e? Miala ianao e! Avelao ny zanako. Zanako ity ramatoa ity a! Aleo fa hotezaiko aloha. Avelao aho ny zanako rangahy ty a! Avelao aho! Zanako nankarary ahy ka tsy omeko anao izany! Tsy maintsy entiko ity ramatoa ity a! Mila ny lahy lesy ny toby fitrandrahana ahy vatokely ry bandy kely e! He! Andao hanaraka ahy ialahy! Vonjeo e! Vonjeo e! Misy olona mila vonjy ao ambony ao izany fa aleo jereko haingana. Ity jiolahy iray ity kosa fatorako eto mba tsy ho afaka mandositra. Omeo nono kely aloha izy fa ho entiko e. Eo moa mba ampinonoy kely izy aloha e. Tsy omeko anao izany ny zanako e! Tsy omeko anao na oviana. Misy fifamaliana ange ato izany e. Aleo to dia hidirako tampoka. Ô ry tovolahy a! Ataonao inona iny zazakely iny? Oay, to, to polisy. Aza manantona ahy ianao a! Azerako ho faty ity zaza mena vavy ity raha vao manantona ahy eo ianao. Taperiko ny ain'ity. Moramora aloha ianao e! Tsy hanao inona anao aho. Apetrako ity basiko ity raha izay no ilainao. Ary misitaha ry elako e! Vonjeo ny zanako tompoko ô! Lasany ny zanako. Aleo alaiko tampoka ny basiko dia ambanako avy ato afara. Eto aty iny zaza iny ry tovolahy a! Tifiriko ange ianao e! Basy tsara fahana ity. Tsy hijanona izany e! Izany ary! Kay! Ay! Maty aho marina. Ay! Voatifitra ny tongotro. Ay! Vonjeo ny zanako fa inona latsany iny? Ny zanako! Aza mihetsika mahery intsony fa apaokako amin'ity basy ity ny lohanao ry tovolahy a! Io alaivo haingana ny zanakao ry madama a! Ianao indray ry jiolahy tsy vanona ity a! Miomàna fa hizaka ny asa ratsinao any am-ponja ianao. Aiza ny tananao roa? Misaotra tompoko fa avotrao ihany ny zanako. Tsisy fisaorana e! Ianao moa ilay niantso an'ila vonjy ireny e? Eny tompoko, za. Arahabaina vita soa ianao. Lasa vavy ny zanakao? Lahy kely. Tsara izany. Fa nankaiza daholo ny olona no ianao irery no niteraka irery tato e? Tsy eo ny vadiko fa any amin'ny faritra. Ny reniko indray nidina any ambanivohitra dia mbola tsy tonga. Mpanampinay iray izay ihany no teo dia nirahako haka ilay namako nefa mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Izany e? Raha ny tokony ho izy dia mbola tsy teraka androany nefa moa teraka soamatsara izao na dia tao anaty alina mangidy aza izany. Hay ve e! Fa tsara aloha raha mandeha eny amin'ny hopitaly haingana ianao an! Ndao ateriko eny amin'ny hopitaly aloha vao manatitra an'ireto jiolahy ireto eny amin'ny toerana tokony hisy azy aho e! Arahabaina ianao anaka tsy maty fo aman'aina. Nomen'Andriamanitra an'ity lahy kely ity ihany. Misaotra Neny a! Fa inona hoa no tena nahazo anao ka natorana anao tao an-tokotany ireny e? Alina teny an-dalana ny taxi-brousse nitondra ahy e. Dia nandeha taxi aho vao tonga tety. Lehilahy ranjanana hafahafa izay anefa no namoha ahy teo am-bavahady. Nilaza ilay lehilahy hoe naman'ny vadinao angaha? Vao tafiditra ny vavahady anefa aho dia nisy nidaroka. Tsy haiko hoe kapoka avy aiza. Efa nareo tonga teo an-tokotany iny nitamberina aneko. Torana angamba aho nandritra an'izay fotoana izay e. Tsy vanona ireny olona ireny ry Neny a! Saiky nalaina an-keriny anie ny zanako e! Fa ataony inona anefa ity zazakely vao menavava e? Toa hoe ataony sorona amin'izany karera fitrandrahana vato izany hono, raha nanaovana fanadihadiana tany amin'ny commissariat izy roalahy. Nisy lehilahy hafa koa anie namany mpanara-maso ahy e! Efa voasambotra koa io namany io. Izany ny alendry efa matim-bola loatra ka. Maninona anefa raha mba mitady vola amin'ny rariny fa tsy amina zavatra mamoafady ohatran'izany e? Ka efa biby toetra ry Neny a! Fa isaorako an'Andriamanitra fa azoko ihany ny zanako. Eny hoa re tsy. Fa dia tena mbola tsy naheno tranga ohatr'ireny aho aloha zahako e. Raha tsy hoe taminareo mianaka. Mafy aloha raha iny nahazo an-dry iny ka. Marina e. Tena mafy tena mafy. Antsoina ianao tsy tratr'antso, antsoiny Franck vadiko tsy tratr'antso. Very hevitra aho. Ny hopitaly etsy nefa mbola lavitra be. Nisy an'iny jiolahy tafiditra iny koa ka aneriko dia niantso ny inspecteur. Dia tsy ela taorian'izay tokoa moa dia tonga izy nanavotra ahy. Eh, dia isaorana azy re tsy izany ah. Fa hono aloha e, mba rahoviana no tonga ity vadin-driko? Efa mba mahalala an'izao koa ve izy hoe teraky ndry? Hein? Ah, mety rahampitso izy no tonga e. Efa niantso ahy izy dia nilazako ny vaovao. Tsara izany ka. Tsy andriko ny hahatongavan'ilay vadiko ry Neny a! Tena efa tsy andriko e! Raha mba teto foana izy izao mety tsy nisy an'iny alina mainty nampahory ahy iny. Zaza sorona. Nosoratan'i Aloka Tefison. Hovelomin'i Sinez. Lila. Toky Bienvenue. Toa Agape. Domoina Fitiavana. Ary Aina Tsaroy. Nisahana ny fandraisam-peo, tandrify sy tandindona. Mpanatontosa, Aloka Tefison.